Atotrano vetany ireo lohateny vaovao ato anatin'ny vaovao atoandro. Malona ny fisin'ny fampilizan-kevitra mialohan'ny fotoana ataon'ny kandidat ho solombavam-bahoaka sasany namoaka fampitam-baovao ny fitsarana avy momba lalam-panorenana. Mampatsiahy fa tsy azo atao izany raha tsy amin'ny vanim-potoana voatokana ho amin'izany dia ny 6 hatramin'ny 25 Mei izao. Eo amin'ny lafin'ny politika, nanontany ny hevitry ny fitsarana avy momba lalam-panorenana momba ny fampiasana ny sary famantarana ho an'ireo kandidat ny rotsako amin'ny alalan'ny vovonana IRD na isika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina ny filohan'ny Repoblika Omaly. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena, nitrangana zera-bomba indray tao Yemen Omaly talata. Farafahakeliny olona 7 namony enta amin'izany. Ity firenena ity anefa izay mankalaza fa efa taona nidiran'ireo Arabo an-tsehatra amin'ny fampiraisana noho ny ady nisy teo amin'ny mpitandro ny filaminana avy amin'ny fitondram-panjakana sy ny mpiboko Otis. Aterina indray ny Araba tompo-kilasy tompoko vavy tonga soa ianao ato anatin'ny fotoana ny fampalalam-bavaoatoandro eto amin'ny ABC TV. Manasanao ampanajana ary ny tenako tsy saraka aminay hatramin'ny farany. Fa manaitra ireo kandidat ho solombavam-bahoaka manao fampielezan-kevitra mialohan'ny fotoana ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana no tsipihan'ny HEC ao anatin'ny fampitam-baovao izay navoaka ny fahavaorara avokoa ny fanaovana doka amin'ny alalan'ny haino aman-jery na amin'ny alalan'ny fahitalavitra izany na ny radio na angazety ary ny amin'ny alalan'ny tambazotra serasera samihafa raha tsy efa misokatra amin'ny fomba ofisialy ny fotoana ny fampielezan-kevitra. Mampatsiahy ny haino aman-jery rehetra ihany koa araka izany ny HEC mba tsy anaiky atao fitaovana amin'izay tsy fanara-dalàna izay. Ny HEC izay nanambara tamin'ny alalan'ny fampitam-baovao izay navoakany fa efa misy ny kandidat manao doka amin'ny alalan'ny haino aman-jery tsy miankina sy ny sary ny kandidat miaraka amin'ny laharany anatin'ny bulletin tokana hita amin'ny pejy voalohan'ny gazety mpiseho isan'andro ankehitriny. Manao antso mba ampisahatra izany avy hatrany ny HEC raha tsahivina dia ny 6 Mei ho avy izao amin'ny 6 maraina hatramin'ny 25 Mei 2023 misasakalina no fotoana ny fampielezan-kevitra ho an'ny fifidianana solombavam-bahoaka. Fa ao anatin'izay lafin'ny politika izay hatrany, nanontany ny hevitry ny fitsarana avy momba lalam-panorenana momba ny fampiasana ny sary famantarana ho an'ireo kandidat irotsako amin'ny alalan'ny vovonana IRD na isika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina ny filohan'ny Repoblika. Ny sary famantarana na ny logo ho an'ity vovonana ity izay naraisana fanakianana sy fanerana maro noho izay ahitana ny anaran'ny filoham-pirenena ka everina fa tsy mifanaraka amin'ny lalam-panorenana. Ny fanazavana entiny HEC araka izany no anazava ny hevitry ny rehetra momba izany. Tsahivina fa io sary famantarana io izay efa hita tamin'ny lisitry ny kandidat nankataovy ny vomera mahaleotena momba ny fifidianana andrasana ny fanazavana ofisialy momba ity raharaha ity. Isan'ny mbola tsy mazava amin'ny akamaroan'ny olom-pirenena indrindra ho an'ny eto Madagasikara ny tena andraikitra marina raisin'ireo solombavam-bahoaka eny anivon'ny antenimiera-pirenena. Amin'izao akatoky ny fifidianana solombavam-bahoaka izao tsy vitsy amin'ireo olom-pirenena no mbola manontany tena mikasika izany. Ndeha ho aroentsika ao anatin'ity fanandinjana ity ny mahakasika an'izay miaraka amin'ny Tsila Randriamaro. Manana ny andraiky ny mazava tsara voasoritra ao anatin'ny lalàna mifehy azy ny solombavam-bahoaka izay hitondra ny tenin'ny vahoaka eny anivon'ny antenimieram-pirenena. Ho an'ny eto Madagasikara, mipetraka ho baraingo an'ny olom-pirenena ireo raha nitsikaritra. Mitatitra ny zavatra atao madinika amin'ny tearabe ny laminy mankany amin'ny filoha ambony. Izay ihany no fantatro. Solombavam-bahoaka zanyko araka izany sy fahalalako anazy. Manentana vahoaka eto ambonin'ny atao amin'ny firenena dia mikarakara vahoaka dia manao asan'ny tanàna eto Madagasikara. Solombavam-bahoaka misolosolo an'izay taeta amin'ny vahoaka, inona mitondra teny vahoaka izany hoe inona le zavatra tokony mahasosy ny rehetrarehetra?
eo an'ny vahoaka tena vahoaka fa tsy ho amin'ny tena indrery. Ny fahalalana ny asan'ny solombavam-bahoaka izany ana dia mitondra ny teniny vahoaka. Raha ohatra hoe misy zavatra tadiavin'ny vahoaka dia miresaka aminy izy mitondra ny teny. Fifidianana manakaiky ny vahoaka na élection de proximité ny fifidianana solombavam-bahoaka ho an'ny olom-pirenena sasany mifantoka ao an-tsain'izy ireo ny hoe rehefa mahavita asa soa amin'ny mpiaramonina dia tokony ampy hipetrahany eo amin'izay toerana mahasolombavam-bahoaka azy izay. Raha araka ny lalana kosa nefa mifanohitra tanteraka amin'izany no tena andraikitra apetraka amin'ireo mpihindrana fahefana anofany any Tsimbazaza. Araka ny famaritana nataon'ny mpinoda ny taona 2020, mifantoka amin'ny fanamboarana lalana izay mizara roa mazava tsara ny andraikitra izy ireo, izay miatomboka amin'ny famolavolana lalana iray sy fandiniana tolo-dalàna avy amin'ny governemanta. Ankoatra izay, isan'ny andraikitra iantsoroan'izy ireo ihany koa ny fanaraha-maso ny asan'ny fahefana mpanatanteraka ka mitsara ny asa vitan'ny governemanta ary mandray fanapa-kevitra manoloana izany. Ny governemanta izay tokony miainga miankina amin'ny maro anisa ny anivon'ny antenimieram-pirenena araka ny voatondra ao anatin'ny 2015 amin'ny lalam-panorenana. Rehefa tsy ao anatin'ny fitoam-pivoriana kosa izy ireo dia ny fanaovana tatitra amin'ny vahoaka momba ny fandehanan'ny asan'izy ireo eny anivon'ny antenimieram-pirenena sy mitondra ireo etaetan'ny olom-pirenena any amin'ny faripiadidiana nahalany azy eny anivon'ity andrim-panjakana ity no andraikitra lehibe sahan'ny solombavam-bahoaka. Ny antenimieram-pirenena izay tsy ahivina fa manana fitoam-pivoriana ara-potoana indroa isan-taona dia ny volana mesy jona ary ny manomboka ny volana oktobra. Misy ihany koa ny fitoam-pivoriana tsy ara-potoana izay ny governemanta no mamaritra ny lahadinika amin'izany. Fa lafo mavao hafa kosa indray vaovao mikasika ny fampodiana ireo vehivavy malagasy mila ravinahitra any Koweit. Nanao fitsidihana ara-pomba ofisialy sy fanajanan'ny ministra lefitra misahana ny raharaham-bahinin'ny repoblikan'ny Koweit ny delegasiona malagasy izay nalefa manokana hijery akaiky ity raharaha ity ho an'ny omaly talata. Noresahana tamin'izany ny volavolan-kevitra entina anamafisina ny fifandraisana diplomatika eo amin'ny tandro tonta ary indrindra ny fampodiana ireo vehivavy malagasy misedra olana ao Koweit. Tapaka nandritra izany fa ho amoraina sy ho jerena akaiky ny fomba ahafahana mampody azy ireo. Ny aona mivantana tamin'izy ireo ihany koa ny delegasiona malagasy ao Adelaide ao amin'ny ifitoerana iray tanàna ny autorité publique pour les travailleurs moa no fitobiana ireo vehivavy mijaly sy marary ary ny tsaoka avy tany amin'ny mpampiasa azy ireo. Miisa roa amin'ny 20 izy ireo tamin'ny fotoana io. Tao anatin'izany fionana izay no nanambarany ireo mpila ravinahitra ireto ny olana iainan'izy ireo miaraka amin'ny mpampiasa azy toy ny tsy fahazahoana karama, ny amafy ny asa tao, ao ny versaina, ao koa ny marary araka ny vaovao azo. Efa nanomboka nanao ny fanisana sy miaino azy ireo ny delegasiona mbola noho izany ary andeha hitsidika ireo toerana mbola mety ahitana teratany malagasy tena sahirana. Voalaza fa mbola misy eo amin'ny 40 eo eo izy ireo no voageza satria tsy manana taratasy. Fa vaovao ny toe-karena vita ny homaly tao amin'ny ministeran'ny vola sy ny tetibola tao Antaninarenina ny fifanaraha-mpiara-miasa miaraka amin'ny banky iraisam-pirenena mahatratra 2.5 tapitrisa dolara ny tetibola izay nekeniny filankevi-pitantana ny banky iraisam-pirenena ho an'ny fanjakana malagasy. Tetikasa telo sosona no ampiasaina ny vola toy ny famatsiana herinaratra ny resaka fananantany sy ny fambolena ary ny antsoina hoe FSS na filet de sécurité. Ravirazafimahinina sy Gina Rajaonarisoa. Misy sampana telo ny fampiasana ny vola 2.5 tapitrisa dolara avy amin'ny banky iraisam-pirenena ho an'ny fanjakana malagasy. 50 tapitrisa dolara ho famatsiana herinaratra amin'ny vidiny ambany ho an'ny mpanjifa. Izy atsivina fa mampitaraina ny maro noho ny fahatapahan-jiro matetika ny vidiny anefa tsy mitsaha-miakatra. Everiny fa olona mandinina indray 5 tapitrisa no hisitraka herinaratra ka ndray alina orinasa ary ny 57 toeram-pitsaboana. Voalohany misy ny extension ary misy ny lid zany hoe de distribution. Ou à 500 000 à travers des projets et à faire les manières et on dit 150 000 en ce moment, densification à
tevezina ny efa misy ko hitanina eo akaiky ny grande ville na koa misimisy toerana vaovao a ahafahana mametraka jiro zany zay le anisan'ny grande partie. Ankoatra izay, tedipolo roa amby dimampolo tapitrisa dolara no atokana ho an'ny fambolena sy ny sehatry ny fananantany izay anisany mampanantsitratra ihany koa eto amintsika. Nataon'ny bankirasam-pirenena ho isan'ny laharam-pamehana izany mba hialana amin'ny tsy fampitsakafo sy soroana ny ady amin'ny tany samihafa. Tanjona ny izarana karatany hatramin'ny roa tapitrisa manomboka ny volana jona hatramin'ny taona roa amby roapolo sy roa arivo. Ces certificats sont une garantie de sécurisation foncière pour les paysans. Ils peuvent investir dans leurs terres pour le long terme. Ils savent qu'ils vont pouvoir les transmettre à leurs enfants. Ils savent aussi qu'ils peuvent les utiliser comme gage s'ils venaient à faire un emprunt et qu'ils peuvent aussi les vendre. Ce financement de 52 millions cherche aussi à renforcer l'action du ministère de l'Agriculture, de l'Élevage et de la Pêche dans le développement de filières spécifiques. Ny lafiny sosialy sy ny fampindramam-bola kosa no nahazahoana fa matsimbola fahatelo ka sivifolo tapitrisa dolara no natokana ho amin'izany. Voankasika ao anatin'izany manandrina ao amin'ny faritra Moronimany, Arivo Mamo any Itasy ary Toliara faharoa any faritra Atsimo andrefana. Didiana iray no vitantsika anio. Mbola fanaovatsy ny ihany izy dia fa tsy maintsy hotanterahana amin'ny atsipiriana araka ny ministera ny fambolena, ny ministera ny atitany sy ny fitsinjanam-pahefana sy ny ministeran'ny angovo sy ministeran'ny toekarena sy ny fitantanam-bola mazava loatra fa mbola isy tetikasa vaovao ihany koa tsy maintsy hojerentsika miaraka amin'ny banky raisam-pirenena, miaraka amin'ny banky africain de développement sy miaraka amin'ireo fiarahamonimanitra hafa ihany koa. Miendrika fanomezana ny vola ho anytetika saroa dia ny fanatsarana ny fambolena sy ny sehatry ny fananantany ary ny fanampiana an-tokantrano amin'ny fiindramam-bola. Eo amin'ny vavahon'ny kolontsaina ny dimy hatramin'ny fito aprily izao ny fankalazana ny taom-baovao malagasy izay tarihan'ny trano kulturaly. Maro ihany koa ireo sekoly mankalaza izany. Isan'izany ny sekoly iray eo Andavamamba. Roa andro no entin'izy ireo hanaovana hetsika mifandraika amin'izany. Ankoatran'ny fanandratana ny kolontsaina malagasy dia isy ihany koa ny hetsika fanentanana amin'ny lafin'ny tontolo iainana. Fanazavana fanampiny. Izy io a dia ohatran'le fataombao fankalazana taombaovao zany misy alina iray natokana zany ho an'ny izay fankalazana izay sy fifampiarabana ny mahatratrarana ny taona vaovao. Fampisehoana ramozika percussion iarahana amin'ny ragasy band dia misy ihany koa fampisehoana ny mozika nentim-paharazana malagasy amin'ny alalan'ny vakodrazana iarahana amin'ny Raozy Gasikara dia fanandratana ihany koa ny resaka asa soratra malagasy iarahana amin'ny faribolana sandratra izay ianao fampisehoana resaka poema zany poeta avy eo amin'ny faribolana sandratra. Mandritra n'io fotoana io a afaka hoe milalao, afaka manjia, afaka ihany koa zany ny olona rehetra zany amin'ny fotoana io mianoka ao anatin'izay resaka ny mozika izay mandritra ny fahadimy amin'ny aliny dimy volana aprily potsenina aprily andro iray izay natokana anadiovana faobe iarahana amin'ny fokontanina Andavamamba izy io anadiovana ny Andavamamba sy ny manodidina. Fa fanampin'izay dia fotoana telo samihafa ny fankalazana ny taom-baovao eto amintsika. Ny voalohany dia rehefa volana aprily na marsa miankina amin'ny fanisana andro. Ny faharoa dia ny taom-baovao ny Merina izay ankalazana isaky ny efatra jona ary ny fahatelo izay iraisany rehetra dia ny volambita. Izay ny mahakasika n'iny fa lafim-baovao hafa indray andrasana amin'ny roa aprily izao ny didy mpitsarana ny Pety Rakotoniaina. Nolavy ny fitsarana kosa ny fangatahana fahafahana vonjimaika napetrany omalino ny atrika fitsarana ity mpanao politika ity raha iverenana ny faenina ambin'ny folo ny volana oktobra valo ambin'ny folo sy roa arivo ny tena no voasambotra tany amin'ny lalam-pirenena fahafito ka rehefa avy nandalo fampanaovana izy ny ampitsiny io ihany dia nampidirina mponja vonjimaika. Fikasana anangana fanjakana anatina fanjakana no anenjehana azy. Fa eo amin'ny vavahon'ny tranga mpiaramonina niteraka famahaizan'ny tanàna ny filatsahan'ny vahatra tao amin'ny kommuna ambanivohitra Rakorano distrika ny Ambatomainty ny alatsinainy lasa teo. Trano manodidina ny roanjato tafo no maikilany afo. Olona manodidina ny arivo no tsy manan-kialofana vokatra izany. Goavana ny fampitehana teo amin'ny ara-pitaovana sy ny fananan'ireo mponina nafindra ao amin'ny renivohitra iray antsoina hoe tanimbary tsara moa ireo ny ara-mbona andrasana ny fandraisana andraikitry ny fitondram-panjakana manoloana izao vona ny tranga izao.
fa eo amin'ny lafy mavao sosialy tara fitombona arabatana ny zaza malagasy raha ny valin'ny fanadajena natao ny taona valambe folo sy roa arivo tamin'ny firenena misa sivy eto Afrika antony kely loatra ny vola natokany fanjakana entina iadiana amin'ny tsy fanjaritsakafo fito amby efapolo faingo telo isanjato anefa ny tany tsy fanjaritsakafo eto Madagasikara izay ambony indrindra raha mpitaina amin'ireo firenena sivy volandrasina ny fampitomboana ny vola natokana ho amin'nyity adity izay tokony hiakatra telo isanjato amin'ny tetibolany fanjakana iazaka izay nekeniny Madagasikara tamin'ny taona valo ambiny folo sy roa arivo mitondra ny fanadadiana francia akotomanga sy andrira arimanana tara fiatombohana arabatana ny ankizy eto amintsika firenena misa sivy eto amin'ny kontinanta afrikana no nanaovana fanadidiana ka farany i Madagasikara fito amby efapolo faingo telo isanjato ny zaza malagasy no toy izany raha ny fanadidiana natao ny taona valo ambin'ny folo sy roa arivo sakana iray tsy hahafana manatanteraka miantsaka sy andava ny ady amin'izany ny lafiny arabola ray faingo enina amby efapolo isanjato ao anatin'ny tetibolam-panjakana ihany no natokana amin'izany tsy tratra araka izany ny vola telopolo dolara isaky ny ankizy ho an'ny ady amin'ny tsy fanjarin-tsakafo raha ny eto Madagasikara isany neke ny fanjakana ny ampiakarana ny vola atokana amin'ny ady amin'ny tsy fanjarin-tsakafo telo isanjato ao anatin'ny telo taona ny farany taona tamin'ny heritaona dia nisy fionambena tao tany Afrika Atsimo dia araka nambarako tamin'ny teo a dia nanapa-kevitra mihitsy ny fanjakana malagasy fa hampitombo telo isanjato isataona zany a ny vola tokana amin'ny ady tsy fanjakafo eto Madagasikara mandritra ny telo taona nambarako tomo zany zay dia mitentina eo amin'ny 40 million de dollars américain zany zay volo zay na dia efa hita taratra fa nisy ezaka aza mbola tsy ampy izany ho ireo mpiantsehatra manaporofo izany tarimarika tamin'ny dimby folo sy roa arivo izay natratra eny amin'ny dimampolo isanjato kanidina ho fito amby efapolo faingo telo isanjato ny taona valo amby folo sy roa arivo ny politika nationale de nutrition io zany a dia midika ny fandraisana ndraiky ny fitondram-panjakana dia misy ihany koa ilay plan national d'action pour la nutrition zay eo amin'ny dingana fahatelo tsika zany amin'izao zay 2017-2021 izay andrafetanareo asa rehetrarehetra atao ahafahana miady amin'ny fanjarin-tsakafo eto Madagasikara raha ny fahafantarantsika azy dia hoe firenena fahaefatra raha itony fizaotoro zao anisan'ny manana ta ambony indrindra Madagasikara amin'ny tsy fanjarin-tsakafo mitarazoka na ny malnutrition chronique zay situation zay a dia tamin'ny taona telo amin'ny folo sy roa arivo raha ny fanadiadiana natao tamin'ny heritaona nefany a misy ny fanantenana fa nisy ny fidinana zay tao zay amin'n'ity taona ity zany andrasany fiovany tetibola natokana ho any tsy fanjarin-tsakafo izay natompoka androany moa ny atrikasa entina moana ny tombana amin'ny volana ampiasaina isaky ny faritra fa tsy hivoana ao anatin'izay sehatry ny fahasalamana izay atrany isika andro fahatelo hanatanterana ny vaksiny faobe miaro amin'ny kitrotro isika amin'izao fotoana izao distrika fito ambinimpolo no nanatanterahana izany tanjona ny havitany vaksiny ho an'ny ankizy mahery ny efatra tapitrisa raha nitatitra avy amin'ny ministeran'ny fahasalamana misa dimy amin'ny fitopolo sy fito arivo sy ray alina sy ray hetsy ny tranga hita tamin'ny ti aretina ity nanomboka ny volana septambra valo ambin'ny folo sy roa arivo hatramin'ny roapolo marsa teo valo amby telopolo senjato no nazahoana tatitra fa namonony ainy fito amby telopolo sy dimanjato no namonony ainy teny amin'ny fiarahamonina ka ny efatra amby folo amin'nyzato amin'ireo no voamarina fa namonony ainy vokatry ny aretina kitrotro distrika misa dimy amin'nyzato izao no voakasika ity aretina ity amin'ny faritra roa amby roapolo lo hevitra napetraka amin'ny tiandihany fa telo farany amin'ny vaksiny fobe ity mony hoe andao hiaraka hiaro ny zanantsika amin'ny kitrotro atao vaksiny ny zaza zaza embolana hatramin'ny folo taona no antsoina anatanteraka izany
Avy ao anatin'izay sehatry ny fahasalamana izay hatrany, mitarika hatramin'ny tsy fahenoana ny sofina sy fahasimban'ny taovam-pianoana ny fampiasana ireny écouteur na kasika raha ny fanazavan'ny mpitsabo. Raha toa ka tsy voahevitra, manoloana izay dia tokony ho ferana ny fotoana ampiasaina azy ireny. Fianoana hira vaovao sy fandraisana antso matetika no ampiasain'ny olona azy ireny raha ny eto amintsika. Fanadadiana hoentin'ny Mikaela Ramarola Serova, Andriamiankisao. Lasa zary tafitrahona tany fianana andavanandro amin'ny akapeny pony eto andrenivohitra amin'izao fotoana izao ny fampiasana ireo fitaovam-pianoana na ny écouteur na ny kasika izany. Fianoana hira vaovao amin'ny radio, fandraisana antso indrindra anaty fiara, ireo amin'ny akapeny no ampiasaina azy raha hoaniny eto amintsika araka ny fanadidina natao. De indraindray aho mandalo eny amin'ny toerana be olona de misy maneno ny telefôninako de tsy haino le sonnerie de zay ny ilaiko écouteur. Fa amin'ny atoandro eo amin'ny amin'ny folofolo amin'ny folo sasany eo a misy radio zay fenoko a de za miaino an'le analyse politika ataon'le mpanao gazety aho. De amin'ny roambin'ny folo indray ako a mihaino vaovao, de amin'ny roa indray ako a mihaino radio famakafakana politika hafa indray. Ampiasaiko anazy matetika zany aloha rehefa hoe occupé ny tanako manao zavatra na hoe manao chauffeur na ohatra izany zany, ka hoe angaze ny tanako a de mba tsy ana de mampiasa écouteur. Tsy atao be da be ny fianoana anazy fa mba hoe efa tena olo de tena tsy afaka mihitsy ianao fa tsy maintsy sady manana no mampiasa vao mampiasa. Fa raha hoe ianazo parivanja aloha tsy azo atao mihitsy raha amiko. Ampiasaiko an'le écouteur zao a de ohatra zao hoe mandeha eny an-dalana zao de misy mantsy tampoka de tsy te hamoaka telefona de toa de tifotsy no anaovako appel sy moko le appel. Tsy tena hoe isan'andro fa tsy indraindray zany e, fa tiako rehefa hoe ampiasaina foana de indraindray koa lasa makarary sofina le izy. Matahotra ihany satria misy taona zao raha ohatra hoe atokotsiny hoe mihaino io mihaino kasika eo amin'ny adiny ray sasany mahery anao a de efa henonao ohatra misy afahafana anaty sofinao. Zay aloha zany remarika hitako hatramin'izay. Raha ny fikarohana nataon'ny manam-pahaizana ny ivelany, eo amin'ny 20 desibel ny feo no efa tsy zakan'ny olombelona intsony, de eo amin'ny 80 hatramin'ny 50 desibel izany de efa mampidoza ho an'ny sofina. Manoloana izany ny OMS na ny Organisation Mondiale de la Santé de efa nandrara ny fampiasana izany écouteur amin'ny feo 50 desibel izany mihoatra ny ora iray isan'andro. Ny fampiasana izany mihoatra io fotoana io voatondro io izay miteraka vokadratsiny maro ho an'ny taovam-pandrenesana sy ny atidoha raha ny fanazavana. Fampiasana be loatra ny kasika io a eo amin'ny ankizy anankiray na ny olona anankiray, lasa mahatonga ny fanina indrindrindrindrindra mahatonga ny antsoina amin'ny teny lasa hoe perte d'orientation dans l'espace. Ny ankizy anankiray rehefa mandeha avion ny olona ankizy ireny na indrindrindrindra rehefa mandeha tômôbila teraka izy io eo amin'ny olona anankiray lasa maina vavy, manao sécheresse bucale, sécheresse oculaire lasa maina ny any amin'ny masony any. Manana olana amin'ny maso ireo olona ireo a rehefa ao arendrina ao. Ny seuil zany any de tsy tokony misy fotoana kokoa ny tokony tazomana an'izy io amin'ny sofin'ny olona ray. Tsy tokony mihoatra amin'ny adiny ray isan'andro ny ipetrahany kasika iray eo amin'ny sofin'ny olona anankiray fa mahatonga ny fienan'ny fahenoan'ny olona anankiray. De raha ho an'ny Frantsa ohatra, efa nisy ny fanapahana nivoaka ny 4 aprily 1977 izay milaza fa ireo fitaovam-pianoana rehetra hatramin'ny 50 desibel ihany no azon'ny sofina ho tsy mampidoza ary azo amidy ho jifain'ny mpanjifa. Raha ho an'ny Madagasikara, tsy hita sy tsy fantatra intsony na metina tsy amin'ny fahasalamany ireo écouteur sy kasika samihafa amidy sy miparitaka itseroa. Nefa betsaka ny mpivarotra ary azo vidiana mora sy tsy misy fanaraha-maso. Izay mahakasika ny fa eo amin'ny maresaka avy any ivelany, nitrangana zay rabomba indray ny tao Yemen omaly talata
farafakeliny olona fitona monienta amin'izany ity firenena ity anefa izay mankalaza fa efa taona nidiran'ireo arabo an-tsehatra amin'ny fampiraisana noho ny adiny izy teo amin'ny mpitandro ny filaminana avy amin'ny fitondram-panjakana sy ny mpioko otisa fanadadiana eo amin'ny sarany France 24 Ny andro ny fankalazana ny fahefa taona ny idiran'ny arabo an-tsehatra amin'ny ady tao Yemen no nitsangana ity zera bomba ity ka nahafatesana olona misa fito. Efatra amin'ireo no ankizy ary valo no naratra. Manakaiky ny hôpitaly any avaratra andrefan'ny Yemen no nitsangana ity fanafiana ity araka ny tatra navoaka ny Sef de Chijen. Balafo manga ihany koa no navoakasika tombontsorika manakaiky ny fidiran'ny hôpitaly Ritaf izay mipetraka any amin'ny 100 km ny Sada tokony tamin'ny 6 ora sasany. Fa isany nitondra faisana tamin'izany ihany koa ny mpiasan'ny fahasalamana sy ireo mpiandry marary amin'ny alina. Miantso ny anatanterahana fanandidiana aingana amin'ny herisera tahaka izao ireo fikambana tsy miankina. Izay ny fanazavana, ity hôpitaly ity no isany toanan'ny fikambana tsy miankina ao Yemen ary manome fanampiana ihany koa ho an'ireo ankizy izay mipetraka amin'ny toerana ratsy indrindra. Mananjoa ny anana filaminana ny ankizy any amin'ny hôpitaly na any an-tsekoly ary indrindra ny any an-trano. Ny mifanohitra amin'izany matetika no hita araka ny fanazavana ny tompon' andraikitra avy eo amin'ny Save Children rehefa misy ny ady ao Yemen. Tokony atao laharam-pamehana tsara nefa ny fiarovana ny ankizy. Etsy ankilany, vao maraina omaly dia olona anarivony izay ahitana fianakaviana no nitambatra sy nanao fihetsika ety natao sana mba ampiseho ny rehetra fa izy ireo dia manohana ireo mpioko otisy ary miantsoantso sy manevateva ireo arabo izay miezaka ny mandamany ao an-toerana. Isana izay renivohitra eo ambany fiahiny otisa. Ratsy ahivina tamin'ny marsa 5/8 no nanomboka ny ady tao Yemen ary efa namono olona iray alina izay sivily no betsaka tamin'ireo. Ady izay nitondra tany amin'ny crise manerana izao tontolo izao izay nambarany firenena mikambana. Tapitra ny vaovao tamin'ity atoandro ity mankasitraka fenonaitsy nysaraka aminay hatramin'ny farany ery mamey fotoananao indray ny sampana fampalalam-baovao ho an'ny anio arivany tena kosa dia rapitsy indray velomatompoko.